Aleloia! Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho anio alatsinainy fahatelo ny volana aogositra 2026. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, hijoro ho vavolombelona fohy aminareo aho a, ampahereziko ho anao, ary tena hifohazanao tokoa hoe vaninandro manao ahoana moa izao vaninandro iainantsika izao. Ka andao aloha isika hivavaka, hangataka ny Tompo a, satria Izy no Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka, hangataka ny heriny hiaro antsika tsirairay avy mba eo ambany tana-maherin'ny Tompo tokoa isika amin'ny andro izay andalovantsika ety ambonin'ity tany ity. Hiara-hivavaka isika Tompoko. Jesosy Tompo ô, misaotra Anao, midera mankalaza Anao, ary manaja Anao Jesosy a! Satria Andriamanitra tsara indrindra Ianao, Andriamanitra lehibe indrindra Ianao. Mangataka Aminao Jesosy a, aoka ny ranao handrakotra anay zanakao tsiraray avy eran-tany Jesosy o! Ataovy eo ambany tana-maherinao Jesosy izahay. Tompo malala ô, mangataka ihany koa ny Fanahy Masinao. Aoka Ianao Fanahy Masina hampiteny ahy, satria fitaovana kely aho eo anatrehanao. Ka raiso ny contrôle ny tenako Fanahy Masina o! Ary aoka koa Ianao hampiratra ny maso mpanahy ny zanakao tsirairay avy, mba tena hifoha amizay zanakao tsirairay avy satria mandalo izay ity zava-poana ity. Ka misaotra Jesosy a! Oka Tompo ô, rakofanao amin'ny ranao Jesosy izao fijoroana vavolombelona, izao teny ho tonga amin'ny zanakao tsirairay avy izao. Ka aoka Ianao Tompo ô no hiasa amin'ny tsirairay avy Jesosy a! Ka misaotra Fanahy Masina ny amin'ny teny izay efa nomenao koa izay omena any zanakao eran-tany. Ka misaotra Jesosy a! Aminy anaranao ny angatahako izany vavaka izany. Aleloia. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, teo izany a dia niteny ny Fanahy Masina alohan'ny hanambarako izay zavatra tian'ny Fanahy Masina ambara eto. Hoy ny Fanahy Masina tamiko teo an, hoe Feno fanompoan-tsampy ny tany, nefa ianareo dia tsy mety miverina amin' ny Tompo ihany. Averiko indray mpandeha ny tenin'ny Fanahy Masina. Feno fanompoan-tsampy ny tany, nefa ianareo dia tsy mety miverina amin' ny Tompo ihany. Izay tompoko no tenin'ny Fanahy Masina teo. Izany hoe ity tany iainantsika ity dia feno fanompoan-tsampy. Maro be isika olombelona mbola manompo sampy. Mety tsy fantatrao ny sampy izay mbola tompoinao. Ka tezitra Andriamanitra, tezitra ny Raintsika izay any an-danitra. Ary efa andro fitsarana izao. Efa hitantsika rehetra izany. Hitantsika rehetra izany. Ny ambarako anio a dia momba ny amin'ny afo izay miseho aty ampitan-dranomasina. Ry havana, zava-doza, zava-doza ny zavatra miseho momba an'io afo io aty ampitan-dranomasina. Ary koa ny zavatra hiseho aorianan'io. ny vokany izany aorianan'io afo izay mbola betsaka aty amin'ny misy anay aty Europe zany an! ary koa efa misy koa any Amerika, efa misy koa any Amerika. Ry havana, naseho an'i Tompo ahy tao anatin'ny nofy an, ny momba an'io afo io. Nahita aho indray alina, tsy ela akory izay an, nahita aho an, Nisy afo tena be dia be hitako an, ary nandoro an hatramina trano, hatramina trano. Dia hitako tao anatin'ny nofy izany an, fa ny tranonay dia tsy voakasika. Ny anton'izany tompoko dia ampafantarin'ny Tompo antsika Fa rehefa zanak'Andriamanitra isika, rehefa tena mankatò Azy isika, dia arovany, arovany amin'ny loza izay misy eto ambonin'ny tany. Amen. Araka ny tenin'Andriamanitra hoe tsy ampitoviako ny manompo ahy sy ny tsy manompo ahy. Ho hitanareo indray ny tsy fitovizan'ny manompo an'Andriamanitra sy ny tsy manompo an'Andriamanitra. Any amin'ny bokin'i Malakia izany, toko fahatelo andininy faha 18. Ry havana, rehefa ao amin'ny Tompo isika dia Jesosy no miaro. Ao amin'ny bokin'i Isaia, Toko fahasivy andihy fahavalo 18 dia hovakiko io verset io alohany hanambarako ny zavatra miseho aty Eropa zany momba an'io afo io izay tian'ny Fanahy Masina ambarako ihany moa satria Izy no manome ny teny izay tokony hambara ihany. Amen. Hovakintsika ny teny ao amin'ny bokin'i Isaia toko fahasivy andininy fahavalo 18. Noho ny fahatezeran'Andriamanitra, Tompon'izao rehetra izao, dia kilan'ny afo ny tany, ary tahaka ny kitay atohoka amin'ny afo ny olona. Tsy misy olona miantra ny rahalahiny. Amen. Ry havana, zava-doza zany. Mazava be le tenin'Andriamanitra. Tena hoe noho ny fahatezeran'Andriamanitra. Noho ny fahatezeran'Andriamanitra, Tompon'izao rehetra izao. Izy Andriamanitra no Tompon'izao rehetra izao. Dia kila ny afo ny tany. Amen. Ry havana tonga amin'izany mihitsy aho ny aty aminay aty. Kila ny afo ny tany. Ny tohin'ny teny dia manambara hoe, Ary tahaka ny kitay atohoka amin'ny afo ny olona. Tsy misy olona miantra ny rahalahiny. Amen. Ry havana, efa miantra amin'ny tany ny fahatezeran'Andriamanitra. Ny aty Eropa, araka ny nambarako teo, dia misy ny afo. Mety hitanareo amin'ny vaovao any Madagasikara izany. Io afo io dia tena hoe sarotra amin'ny olona ny mamono azy satria 15 metatra, 20 metatra ny haavon'ny afo ny lelafo. Ny haavon'ny lelafo ary miampy rivotra 100 kilometatra ny fitsokan'ny rivotra. Ry havana zava-doza. Tena hoe tanan'Andriamanitra mihitsy anie izany e! Tanan'Andriamanitra mihitsy an, hitsarany ny zanak'olombelona. Misy ny maty amin'ireo izay atao hoe mpamono afo izany, ny amin'ny ireo pompier izany. Ry havana, eo ihany koa ny amin'ny rivotra iainana amin'izany afo izany dia tena hoe toxique, poizina mihitsy miditra anatin'ny oron'ny olona. Poizina satria tonga dia mipaika any amin'ny poumon, any amin'ny avokavoka. Ary maro ny olona naratra. Manampy ihany ny olona eo an-tanàna. Na dia efa hoe betsaka izany nalana, nasaina niala, an'arivony maro mihitsy, an'arivorivony mihitsy no nafindra toerana. Dia misy ireo olona nifidy hijanona hanampy ireo mpamono afo izany. Nefany tsy ampy fitaovana. Na eo ara izany ny Tompo mihitsy no tsy mandatsaka ny orana. Ny Tompo mihitsy no tsy mandatsaka ny orana. Ry havana, fitsaran'Andriamanitra. Efa tonga teto ny teny tamin'ny fiandohan'izao taona izao. Fitsaran'Andriamanitra eran-tany io, eran-tany io. Hitantsika ny zavatra miseho any an-tanindrazantsika. Hitantsika io. Isika tsirairay avy tompoko no mila miverina amin'i Jesosy. Tsisy solution hafa ankoatran'izay. Tsisy vahaolana hafa ankoatran'izay. Fa ianao, ianao, izahako no tian'ny Tompo hiverina aminy. Miala amin'ny fanompoan-tsampy, miala amin'ny fijangajangana, miala amin'ny fahavetavetana, miala amin'ny famonoan'olona, miala amin'ny ratsy rehetra. Izay ny Tompo vao hamindra fo amintsika. Tsisy olona afaka hovonjentsika eo na iza na iza na iza na iza. Jesosy irery ihany no Mpamonjy. Mihidy ny varavaran'ny lanitra amin'ny vavaka an'izay mpanota. Mihidy ny varavaran'ny lanitra amin'izay mivavaka nefany mbola manota ihany. Ry havana, mifohaza. Mifohaza. Ny vokatry ny afo aty aminay aty dia na ny vokatra ambolena ara dia may ary koa maina ary simba ny vokatra. Ry havana, ho avy ny mosary eran-tany, efa niteny teto aho. Ho avy ny mosary eran-tany, efa niteny teto aho. Mila miomana isika tompoko. Mila miomana isika tompoko. Aza manamafy ny fonao. Aza manamafy ny fonao. Misy amin'ireo olona any amin'ny tany izay misy ny afo, any France zany, misy koa any Espaina, misy koa any Grèce, misy koa any Italie, misy koa any Amerika zao, misy koa any Portugal. Ao a France, misy amin'ireo olona dia tsy mety miala ny tranony ry havana. Efa hita izao ny afo fa tsy alavitra. Efa hita izao ny afo fa efa mitondra setroka an! Setroka tena hoe efa mila hanepotra an! Nefany aleon'ireo olona mifidy mijanona ao an-tranony. Na ny trano ara, ny tokotany ara, efa misy lavenona miraraka izay ho entin'ny rivotra, dia mbola mifidy ihany hijanona satria mihay ny harena. Harena ety ambonin'ny tany. Misy ny maty tompoko satria nifidy hijanona hiambina ny tranony, hiambina ny tranony, nefa ny fahafatesana no hita. Ry havana, aza mihay harena ety ambonin'ny tany. Fa aoka ny harena any an-danitra no omanintsika. Mazava be ny tenin'Andriamanitra teo hoe, na Jesosy Tompo hoe, noho ny fahatezeran'Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao, dia kila ny afo ny tany. Amen. Kila ny afo ny tany. Misy ry havana ny olona izay mamela ny biby fiompiny handeha hiala ao amin'ny toerany izay ipetrahan'izy ireo. Ary nisy ny soavaly firifiry an, mihazakazaka eny amin'ny arabe, mitady toerana mba hahavonjy an'izy ireo. Misy ny biby any an'ala maratra, mivoaka avy any an'ala mihitsy, mitsoaka dia miafina any an-tokotanin'olona izay mbô azony iafenana. Ry havana, Andriamanitra dia tsy azontsika vazivaziana. Andriamanitra dia tsy azontsika vazivaziana tompoko. Fa ny tenin'Andriamanitra dia mazava tsara hoe izay afafintsika ihany no hojinjaintsika. Isam-batan'olona io tompoko, isam-batan'olona io. Aoka isika hifoha, aoka isika hiomana fa tsy vazivazy ny ara-panahintsika. Fa mahereza tompoko, mifohaza, miomàna, aza miharerena amin'ity tany ity fa efa tonga ny tanan'Andriamanitra, efa tonga ny tanany eto amin'izao tontolo izao. Jerevo Tsisy ny orana milatsaka. Tsisy ny orana milatsaka. Andriamanitra no tompon'izao rehetra izao, mazava ny tenin'Andriamanitra teo. Izy no tompon'izao rehetra izao. Izy no mampirotsaka ny ranonorana, Izy ihany koa no manakana ny ranonorana. Satria feno fanompoan-tsampy ny tany, feno faharatsiana ny tany. Tsisy afaka mifanampy Mazava be ny tenin'Andriamanitra eto amin'ny andininy farany hoe, Ary tahaka ny kitay atoka amin'ny afo ny olona, tsy misy olona miantra ny rahalahiny. Amen. Tsy misy olona miantra ny rahalahiny. Tsy afaka hanavotra na iza na iza isika. Tsy afaka hanavotra na iza na iza isika. Jesosy Tompo ihany no mpanavotra. Ara-panahy io. Ara-panahy io. Tadiavo ny Tompo. dia ho hitanao ny fahalebiazany. Tia antsika ny Tompo an, mahereza hatrany tompoko an, voninahitra ho Azy irery ihany. Aleloia, Amen. Veloma tompoko. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitra.